Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Hopitalin'ny mahantra. Tantara nosoratan'i Madame BV na Beauté Verte. Novelomin'i Hery. Hiary. Lova. Tovo. Salohy. Iainasoa. Ary Tsiry. Nandrefesina natontosa. Tovo Andriambololona. Studio. Ny prod. Ny marina sy meloka dia samy ho aringany avokoa raha misy loza mahafaty tampoka. Ary loza ho an'ny tany sy ny ranomasina fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe Satria fantany fa kely sisa ny androny. Tena tsisy hatoriana mihitsy koa ity olona ity ka. Telo andro izay no nahatongavako teto fa tena ohatr'izao foana ve? Ze manan-tsofina aoka izy hihaino. Andriamanitro a! Tena taitra be aho marina! Tsia! Tena saika nijanona hatramin'ny foko mihitsy fa fa maninona ary no ohatran'ny tazomina mafy ohatran'izao ny sandriko e! Kay sady marary nge izany rangahy ty e! Dia mbola tsy tara a! Mialà ianao! Mialà ianao teto fa hierony no nataon'ny liona hitady izay ho harapany izy. Tena mampatahotra ahy mihitsy ity olona ity. Ary maninona izy izany toa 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 mivadika fotsifotsy be ny masony? Eh! Ramose a! Ramose, avelao ny sandriko fa marary nge hoa zany e! Jereo raha tsy tena miletra any amin'ny hoditro mihitsy nge zany hohanao zany e! Kay! Maty aho! Rangahy ty a! Kay! Vonjeo e! Ianteherana! Ianteherana! Tena minjinjitra indray ity! Tena manomboka mankaleo ahy mihitsy ity passion iray ity a! Tsy maintsy mila tsindrominy indray ity. Ao mba ampio kely aloha za hitazona azy azafady. Tena soa ihany ianao fa tonga dokotera a! Jereo ange raha tsy tena mandeha ra be mihitsy ny sandriko e! Tahiana aloha ny anarako e! Ary ny hoe hanampy anao hitazona azy indray Za ange tompoko ka malemy e! Hay moa! Ah la la! Azafady ary aloha ianao fa tsy maintsy tsindromiko amin'izao ity e! Ah ndray koa izany fomban'ity dokotera ity! Oay! Ary tena tonga dia nitsindromy manta be tamin'izao ilay olona! Tena tsy nanana ny antra akory a! Sao dia, ô ry dokotera a! Sao dia mba tsy rariny kosa tompoko ô! Jereo ange ny nanaovanao Ka azy tsy kosa e! ianao ihany ve no be taraina sy niantsoantso vonjeo teo e! Sady malemy tsy afa-manampy ahy akory ianao. Toa ianao indray ity miana-kendry difficile e malgache an! Ka tsy izany ange Tsy dokotera. ianao no hampianatra ahy amin'ny asako e! Amin'ny manaraka aza miantso vonjeo intsony fa ereto eo. Andriamanitro ô! Ahoana re ny atao e? 300 ariary hono no mandidy an'ity kambon-tendako ity e! Aiza no ahitako an'izany? Za izay mpiasan'ny zone franche karama kely iny ve hahavita an'izany? Amin'izay indray vadiko boribory tsy manantamingan-kavana akory. Tiana ilay namana tsy nahafoy tany an-dakilasy mba hanamako. Ndry, miangatra ianao ry fiainana a! Izy moa izany mba nitsiky vintana dia nanambady mpanefoefo. Humm! Aty kambo-tendako ity tena manomboka manelingelina mafy mihitsy ka! Na mitelik-hanina aza aho sahirana indraindray. Efa matetika moa izany e! Efa tena mila hanempotra mihitsy. Miady mafy izany saiko izany an! Allô? Bonjour akia, tena saro-pisaina ndry a! Tena miasa saina mafy anie akia izaho io e! Ka 300 ne hono nge akia ny mandidy an'ilay kambotenda e! Aiza ry kala ny ahitako an'izany? Zany ve? Aiza akia izany a? Ah, andraso haka stylo vetivety hoe akia za a! Zay alefaso amin'izay. Ambohitseno. Hopitaly Manavotra, aa, akaikin'ny tranon-jiro? Hay, tsy misy numéro téléphone izany fa tonga dia mankany e! Hay, le diakona ao am-piangonana lasa nitsabo tena any? Oviana akia? Humm, hay mbola tsy nivoaka? Misaotra betsaka akia a! Tena nihaino vavaka Andriamanitra! Fa sûr ndry fa gratuit a! Eny ary e! Mamerina ny fisaorana akia a! Ah! Misaotra anao aho Andriamanitra! Avotra ihany ny kamboty! Lalana izany ka lalana marina a! Ary sao dia mba diso adiresy ary aho? Efa tena ho adiny iray sasany niala teo amin'ny sampanana Ambohitriheny no nandehanako mbola tsy mahita izay tranon-jiro ihany aho. Amin'izay indray izay olona anontaniana milaza tsy misy mahalala an'izany hopitaly izany daholo. Ah! Ndraso hoe e! Tsy ry ve izany tranon-jiro izany? Ary tena kodahoda be izany a! Tsy misy trano mihitsy manodidina, tsy misy olona mandalo. Raha tsy za kenda indray mandeha iny tena mbo marina mafy aho ranaka ty! Miampy ny tsy fananam-bola etsetra. Mamy tokoa ny aina e! Ary aleo amin'izay hitady an'ilay hopitaly. Lalina indray izany lahy. Raha tsy nisy an'ilay rangahy lehibe handeha hanapoka lasantsy ny groupe tato amin'ny tranon-jiro tena tsy ho hitako mandrakizay mihitsy ity hopitaly ity a! Hay moa ka eo ambanin'ilay soratra hoe tranon-jiro misy soratra kely hoe hopitaly manavotra. Dia sady amin'izay varavarana iray ihany no miditra ato amin'ny tranon-jiro sy ilay hopitaly. Aa! Za koa ity miasa saina amin'ny tsy misy dikany eto. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa tonga soamatsara ihany e. Manahoana ianao ramatoa kely? Za no professeur Mandranto ary izy kosa no docteur Hanitra a. Aha. Avelako aloha hanazava aminao ny lalàna mifehy ny hopitaly izy dia avy eo ianao omena chambre a. Zao ary a! Tsaratsara kokoa angamba tsika raha mandeha makany amin'ny cabinet-ako aloha fa tsy hanao resaka an-dalantsara ohatr'izao fotsiny. Ndao manaraka ahy ianao azafady. Aha. Mazotoa aloha nareo fa mbola misy olona miandry hatao opération miandry ao a! Zay fa avy eo tsika angamba mihaona. Tongasoa ato amin'ny hopitaly Manavotra aloha ianao ramatoa kely Andrianina tompoko. Hay, tongasoa ianao ramatoa kely Andrianina. Mahavità soa professeur a! Ie. Ah, mahazoa toerana ary ianao ramatoa kely Andrianina. Zaho a! Roa ihany izay ny mpitsabo ato an! Dia ny tenako sy ny professeur Mandrato, izay hitanao teo iny. Ny hopitaly Manavotra dia natokana ho an'ny olona sahirana. Aza tapahana aloha ny teniko rehefa mbola miteny aho e! Izay mihitsy no mahavoa anareo mahantra tony ka! Tsy mahalala fomba hany ka voatery izay indray no manao lalàna hentitra. Mahakizitina koa ity dokotera ity izany ka! Tsy mba ohatran'ilay professeur. Mba anehoako azy fa mihaino sy liana amin'ny resany aho no nanaovako eny tompoko teo nefa tsy fahalalam-pomba hono. Miala tsiny indrindra tompoko. Ka zao ary. Lalàna voalohany an, tsy mahazo mitazona telefaonina ny marary rehetra. Ny antony an, manelingelina ny marary hafa sady tsy fanaovana facebook koa ato na hoe fampiadiana karajia amin'ny havana sy ny namana fa hopitaly e! Faharoa an, tsy mahazo mifampiresaka amin'ny marary hafa afa-tsy izay iray efitra aminao ihany. Hifamindra aretina eo fotsiny mantsy. Fahatelo, mila manaja ny traitement sy ny torolalana rehetra omena. Ary farany an, ny sakafo dia etoan'ny hopitaly ary maimaimpoana daholo ny ato. Izany hoe tsy misy sarany na ny fitsaboana na ny sakafo na ny fanafody. Sao dia misy fanontaniana amin'izay? Tsy misy tompoko. Raha tsy misy dia mba fenoina ny momba anao ity taratasy ity miaraka amin'ny kara-panondro ary. Atoroko anao ny chambre misy anao rehefa vita izay. Oay, saika hadinoko. Tsisy mahazo manao visite fa be microbe ato amin'ny hopitaly. Ny aretinareo mahantra itony mantsy hafahafa be izany daholo ka sao dia hanaparitaka an'izany any ivelany any ka hanahirana eo. Rehefa mivoaka ianao dia averina ny kara-panondro sy ny telefaoninanao dia afaka misy mitsena ianao. Miangatra ianao dokotera, za anie tsy mba manan-kavana e. Tsara loatra. A? Tsara loatra hoa ny nahatongavanao teto fa ianao aza izany mampalaheloko. Andao hanaraka ahy ho any amin'ny efitranonao ary e. Efa somary feno ihany ny hopitaly dia ity chambre ity no misy fandriana iray malalaka. Ianao ary izany mba tsara vintana. Ireo olona roa ireo no miaraka aminao ato. Ny iray malemy an! Fa ny iray kosa somary marary saina izay. Dokotera a! Io indray ianao sy ny tsy fahalalam-pombanao a! Ohatry ny hoe izay no masiaka. Ity bokotra ity no tsindriana rehefa misy ny tsy metimety dia tonga izay. Ao! Mazava tompoko. Anio! Mama! Raha hihaino ny feony nareo dia aza manamafy ny fonareo tahaka ny tamin'ny fahasosorana. Tena saika nijanona hatramin'ny fitempon'ny foko. Mandrosoa ianao madama kely a! Dia tonga soa ianao. Mitandrema ihany fa mikasi-tanana izy io rehefa tena mihetsika a! Izany ve? Ie! Tsy loza raha izany e! Andraso ange e! Hitanao io sandriko io? Io? Hum! Nitazominy mafy be io dia naratra. Oay! Azafady aloha fa tsy mahalala fomba aho e! Tahina aloha ny anarako e! Miala tsiny fa malemy aho ka tsy afaka hanampy anao hibata ny entanao akory e! Tsy maninona ka! Ee! Ty olona ity izao no olako. Mahatahotra ahy mafy aho. Andrianina kosa ny anarako dia faly mahafantatra an'i Tahiana e. Tandrema ka aza taitaitra foana e! Aza matahotra ary aoka tsy ho ketraka ny fonao. Ary noho izany dia ny Tompo no hanome famantarana ho anao. Ampaherezo ny tanana miraviravy ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay reraka am-po hoe mahereza. Aza matahotra. Isaia toko faha-35 andininy fahaefatra. Tsara mandry Andrianina sy Tahiana. Mahereza ary mivavaha. Za kosa handao anareo f'efa diva haraina izao. Tsara mandry ô. Ny mahagaga ange dia hatramin'izay nahatongavako teto tena mbola tsy nanonona ny anarako na hoe niresaka tsara ohatrin'io ianteherana e! Fa dia izy ity manao tsara mandry amin'ny andro atoandro be ity no tena mahatalanjona ako. Hita ihany ny maha tsy normal azy e! Hum. Fa izy io izany dia mitanisa teny anaty baiboly ohatr'izao foana? Ie! Ianao aza tsara vintana fa calme izy io ko! Matetika mantsy izy io no tsindromina fa tena tsy misy azo atao mihitsy rehefa le tena mihetsika izay le dala a! Mampalahelo indray ny anaovan'ny dokotera azy fa tsindrona tonga dia tsindrona manta be avy hatrany izany no ataony e! Izany ve? Ein! Milaza izany ianao fa masiaka ilay dokotera Hanitra? Eny e, masiaka aloha izy e! Fa raha tsika koa aloha no teo amin'ny toerany mety hoe mitovy ihany satria roa ihany zareo nge no ato e! Ny asana mpitsabo izany koa nefa tena mandreraka ange izany e! Izany kosa aloha e! Fa na izany aza ianao sady mamoaka no mampiditra a! Allô? Voaray Professeur. Efa verifier daholo koa ny camera any anatiny sy ivelany ka! Eny Professeur. Andeha hanao verification marary aho io fa efa nomeko fampatoriana daholo mantsy ry zareo ao ko. Andraso vetivety hoe Professeur a! Hitako amin'ny camera eto ohatran'ny misy olona mandondona ao amin'ny tranon-jiro ao izany an! Vonjeo re tompoko! Mba miangavy re e! Ho teraka re ny vadiko a! Aiza izay olona ô! Sh! Fa le mpiambina koa ary ve tsy ao e! Efa lazaina fa rehefa hifoka sigara dia mba manome signe kely aloha. Ody a! Ndraso aloha antsoiko mihitsy le mpiambina fa na ny zavatra lazain'ireto aza angaha mba tsisy fantatra akory. Lasa lavitra indray angamba Ralibona ka. Vonjeo re! Ody ô! Tsy maintsy za indray izany no hiakatra any. Maty aho. Kay! Marary! Kay! Maty aho mama a! Inona ny anareo izay? Salama tompoko. Tsy izany re tompoko fa diso lalana angamba izay raha handeha hamonjy hopitaly fa hoe ohatran'ny ho teraka ity vadiko ity e. Efa ela ihany izay nihodinkodinana izay fa mahagaga dia tafaverina eto foana. Nisy rangahy lehibe iny teo nilaza fa hopitaly hono ny ato ary niteny hoe hanararaotra hifoka sigara kely izy dia antsoina fa tsy nisy mamoa mihitsy e. Herizo a! Alatsako eto ity an! Tena marary ahy marina e! Maty aho! Ah! Ramose a! Marary aho Raha ny ah! fahitako anareo a! Dia olona manan-katao nareo zao! Ty hopitaly ty hopitalin'ny mahantra! Diso ny filazan'le rangahy iny moa, ny marina mety tsy fantany tsara koa hoe natokana ho an'ny sahirana ity hopitaly ity e! Satria mpiambina ny tranon-jiro no tena asany! Ary tsy natao hiterahana fa hitsaboana e! Ka na ny zaza na ny reniny an, mety hahazo aretina ato. Mba miangavy re tompoko ô! Vonjy aina re e! Enao ve ramose tsy mahazo resaka? Tsy maternité hoa ty! Madama a! Tena efa saiky lany fananana anie izay vao nahazo an'io zaza io e! Zaza nirina tao anatin'ny 20 taona nivadiana dia sanatria ve dia afondre e! Milela-paladia re tompoko ô! Ramose a! Docteur Hanitra, asaivo mandroso izy fa vonjy aina izany a! Ary nga ianao niakatra taty? Mandrosoa nareo fa zao kosa a! Vao latsaka ny zaza dia miala ato avy hatrany nareo a! Aretina ny lalaovinay ato ka mety hitondra risque amin'ny fahasalamanareo indrindra fa ny zaza sy ny reniny. Misaotra indrindra tompoko. Andao volana eto tantanako ianao e. Eto ao amin'ny efitra fialantsika sasatra izy fa ao ny lavitry ny efitra misy an'ireo marary a. Tonga dia asio sérum fa efa tena velon-taraina madama izany. Izany ve tsy ny manambara fa efa akaiky e? Ie, mandroso nareo ary e. Mba mandalova kely eo amin'ny biraoko ianao rehefa vita ny fikarakarana ataonao a. Eny tompoko. Oay! Ao hoe jerena vetivety hoe firy doigt izy sao efa tsy azo iandrasana intsony. Ao aloha madama mba miakara kely eto ianao azafady a. Tompoko. Ah! Marary! Ao Abikela Herisoa! Kay! Ah! Hay! Ah, ty ary aho professeur. Aza be any any eo ianao a! Le madame volana aloha diva haraina any mihitsy io vao teraka a! Tena mbola deux doigts izy notsapaiko teo. Hum! Tsy azoko mihitsy ianao ity professeur ka! Hum! Fa ahoana e? Mba fantatrao moa fa hopitalin'ny mahantra anie ity e! Dia mba hitanao ve fa olona tena manan-katao ireo mpivady ampidirinao ato ireo? Iza no mahalala na mety manana fahefana koa aza? Docteur Hanitra a! Alefaso lavitra ny saina e! Manaiky an'izany aho a! Marina ny voalazanao nefa tsy manan-tsafidy tsika. Sa tianao hiantsoantso eo ireo dia hanaitra ny manodidina? Sh! Toerana kodahoda be izao koa ve dia iza no haheno azy eo e? Hum! Ary mba neritreretinao ary ve ny mety ho vokatry ny fandikan-dalàna ataonao io ka? Hum! Ianao koa mba lalina ka! Toa olona tsotra ihany ange ny fijeriko an-dry zareo e! Za koa anie mba mandinika e! Heverinao fa ratsy ny raisina teo koa ireo nga tsy heverinao fa hitaraina any amin'ny tambazotra serasera sy haino aman-jery sy ny sisa any dia tsy izay ary ve vao tena loza e! An! Non assistance à personne en danger! Raha mitory dia ahoana? An? Hum! Hitanao fa tsy mahateny ianao? Zay indray no tsy tao an-tsaiko ka. Indrisy tonga janga ity tanàna matoky izay feno rariny taloha sady nitoeran'ny fahamarinana. Fa ankehitriny kosa mpamono olona no ao. Ah, firy ary izao? Amin'ny roa ora sasany maraina raha araka itsy famantaranandro etsy amin'ny rindrina itsy an. Tena resin-tory lalina aho. Raha tsy nitairin'itsy evanjelista vavy itsy. Andao anareo afaka minitra vitsy aho. Tsy adala na marary saina araka ny eritreretanareo azy aho, fa nampitondrain'i Jehovah ny teniny. Fa raha mbola mandà sy miodina ihany nareo dia ho lanin'ny sabatra, fa vavan'i Jehovah no efa miteny. Indro raiso ity tanam-bokovoko ity, ary aza esorina any aminao. Somary lehibe izy iny fa tsy hanahirana anao akory no hiambozona azy, ary mahereza. Andriamanitra ô, ampio aho, tena manatona ahy izy. Marina mafy raha tsy mangovitra ny tenako iray manontolo. Aza matahotra ho aho fa tsy adala aho miteny aminao. Eo apetrako eo aminao ity tanam-bokovoko ity. Raha kendain'ity eto aho dia ahoana? Tahiana matory be ary tena miherotra be mihitsy. Tsy afaka hanindry bokotra hiantso dokotera akory aho. Mamindra fo amiko Andriamanitra ô. Zay! Hitanao fa tsy maninona anao izany an! Akipio ny maso dia matoria fa za kosa handao anareo. Tsarovy aho rehefa mipoitra ny marina. Mahereza fa ny Tompo homba anao. Kay! Te hatory be tampoka aho zany. Kay! Oay! Tena nanofy ratsy be aho marina a! Ianteherana, tanam-bokovoko. Odry, fa inona koa ity mahazo anao miedinedina eran-trano ity e? Ianteherana, fa lasa aiza izy? Oadray, ary toa tsy eo am-pandriana marina? Sa mety hoe efa nahazo fitsaboana amin'izay kosa angamba izy ko? Fa hono hoa? Hein. Hafiriana izay ianao nitaty dia efa natao fitiliana sy ny sisa ve? Efatra andro androany izay no nahatongavako teto dia efa vita fitiliana ka! Salama tsara tsisy ahiana hono aho fa tsy ampy hery fotsiny dia manaraka traitement aloha. Mila fanafody andrasana avy any ivelany koa hono ka vatany vao tonga ireo dia roso amin'ny fandidiana ary ho afaka handeha ohatry ny olona rehetra amin'izay aho. Humm! Ie! Vaovao mahafaly kosa izany an! Aa! Raha ataoko tsotsotra izany ny kajy an, dia mety andro vitsivitsy talohanao hianteherana no tonga tato ka mitombina ihany ny vinavinanao hoe nahazo fitsaboana izy. Ka izay mihitsy mantsy. Enga anie ka hilamina tsara ny fikarakarana azy. Handao anareo aho hozy izy. Tsy maintsy misy aloha ny tebiteby rehefa hiatrika ady ohatr'izao e. Mino aho fa hanao veloma antsika eto izy alohan'ny hodiany indray any an-tokantranony e. Herizo a! Maharary ahy e! Efa hatry ny alina manontolo aho nihetsi-jaza teto. Hatramin'izao mbola tsy teraka ihany. Ah! Maharary ahy ry Herizo a! Ny dokotera kosa anie efa mba nikarakara anao e! Ianao no ela vao teraka. Ataovy ao an-tsainao foana hoe hanan-taranaka amin'izay tsika e! Fa ny ahy ny ahiako anie dia asainy miala ato isika nefa mbola maraina ihany ny andro. Za nefa tsoriko aminao fa tsy manana hery intsony aho fa tena reraka ry Herizo a. Aza alefa lavitra ny saina e. Farafaharatsiny kosa mba lany ilay sérum vao asaina mandeha tsika e. Aleo miandry dia ho hita eo e. Ary etsy aloha fafako ny hatsembohanao e. Ao, ao dia sotroy re ity rano ity e. Zao Dokotera Hanitra a! Eny tompoko. Tonga dia ataovy analyse faran'izay haingana le marary vao tonga omaly atoandro iny. Le hoe Andrianina ve? Iny indrindra. Euh, raha tsara daholo ny valiny dia tonga dia eto any amin'ny salle d'opération izy dia karakaraina ohatry ny mahazatra e! Rehefa vita izay an, dia asaivo mandeha mijery hopitaly hafa Ambatobevoka. Tsy mety teraka mihitsy ilay madama ka aleo zareo handeha e! Efa nanafatra an'i Bera hamoaka azy eny Antsapanana dia miandry fotsiny ngamba izy. Ilay rangahy mantsy milaza ho voan'ny tamberin-taniko. Efa mba nanao izay nety kosa tsika ry Dokotera Hanitra a! Tsy misy tokony hitoriany antsika intsony na hitabatabany fa efa nazava ny resaka fa tsy maternité ity fa hopitaly e! Ary efa niala nenina sy nandray azy tsika fa tsy hoe nitazam-potsiny akory. Ie, aleo mihitsy mailo. Mety le hevitra arosonao hoe aleo Bera no mamoaka azy eny an-tsampanana sao miverimberina aty eo amin'ny manaraka. Ho tadidy ny lalana dia ho avy foana amin'izay izy. Ampio fa hanao fotran-jazakely e sy ny sisa e! Mahatsikaiky ahy koa ianao Ka tsy marina kosa ary ve izany e! Aa ary ilaozako aloha ianao fa andeha haka an-dramatoa kely Andrianina aho. Hay, ndao ary. Oay! Andraso aloha fa misy mandondona izany. Manao ahoana dokotera? Manaraka ahy ianao ramatoa kely Andrianina. Entiko hanao fitiliana ianao izao dia izao dia mety vita androany ihany ny opération anao raha milamina ny valiny. Resaka kambon-tenda izany mantsy tsy dia compliqué loatra ka tsisy tokony antony hitazomana anao ela ato. Marary koa mbola betsaka no tokony hiditra. Hay, mirary soa ki izany Andrianina a! Misaotra dia mirary soa koa Tahina a! Dia raha mody moa izany Andrianina dia elah irery sisa no ato ry Tahina a! Asa raha nahoana indray izany olona iray efitra amiko ato izany? Asa na rahoviana koa mba ho tonga ny fanafodiko fa efa tena mba te hitsangana ohatry ny olona rehetra aho. Matoria ary aloha ianao eto ramatoa kely fa ho avy eo professeur hikarakara anao a! Dia ao aloha alaina rà dia avy eo tsindromiko ianao hampilamina ny sainao fa hitako tena stressé be mihitsy ianao izany a! Andraso kely aloha dokotera a! Sûr ve ianao tompoko fa ato mihitsy ny salle de prélèvement? Toa feno olona. Tsy efa niteny anao hatrany am-piandohana aho ve fa Ka. Mankaleo ianao e! Aleo tonga dia tsindromina fampatoriana any ity fa toa mitady be vinany. Fa ataonao inona aho dokotera? Avelao aho handeha re tompoko ô! Ao! Ohatran'ny tsy vonona indray aho ary toa manjavona daholo sy jereko miodina miodina any tany aman-danitra. Zay fa rendrika. Ary aleo atao haingana ny analyse dia fitahana haingana ihany koa ny opération fa tsy. Oay! Saika hadinoko marina. Mila mandefa mody any Ambatobevoka koa moa kay. Aleo tonga dia aleha ao aminy ao ka. Ohatry. Toa tapaka ny jiro. Tena maizina tsy ifankahitana mihitsy ato a! Tsy normal izaho a! Groupe électrogène daholo mihitsy ny miasa ato, tokony tsisy fahatapahan-jiro izany mihitsy. Aleo aloha hiantso mpiambina raha tsy lasa nandeha nifoka sigara indray ilay tsy nanjary iny. Hay izay fa nandray. Allô? Fa ahoana ny jiro no tapaka e? Vao eo ianao no hoe nanapoka lasantsy? Verifieo daholo aloha ny générateur fa takaizina andro atoandro be ato a! Ho gaga daholo ny marary! Ahoana koa ary izany? Aa, ndraso aloha haka lampe fatao am-paosy atsy amin'ny salle d'opération ka! Soa ihany aloha fa hay tsianjery ity e! Mama! Vonjeo dokotera a! Ho teraka ny vadiko e! Ie sady efa vaky ny randohany. Sh! Tena mba aza manapaka lalan-drà ramose a! Ary ahoana no nahatafidinanao aty ambany aty? Ary ahoana koa ny hamantaranao fa dokotera mifanena aminao ato? Tena tsy haiko re tompoko fa ny akanjonao fotsiny no hitako dia hozy aho hoe dokotera angamba ity e! Endrasonao eo aho. Haka torche vetivety aho dia hiakatra tsika. Tsy mbola nivalianao anie ny fanontaniako teo hoe ahoana no nahatongavanao taty e? Tsy haiko re dokotera a! Aleo izany ampiterahana ihany madama Ambato bevoka rehefa miverina ny jiro fa ohatry ny hanahirana raha zao efa mety zaza zao vao alefa a! Sendra dia teraka any anaty tomobile any ka ho averina eo indray ireto. Lavidavitra ihany mantsy vao misy hopitaly hafa indray. Ndao ramose a! Manaraka avy ao aoriana fotsiny ianao. Vao teraka fotsiny ny vadinao dia hisy hanatitra etsy an-tsampanana nareo. Efa mazava ny lalana manomboka eo. Tsy mahatsara anareo mihitsy mantsy ny miaraka amin'ny aretina ato. Eny tompoko, misaotra indrindra e! Fa hono aho dokotera, ary tena maizina be anie ato nefa ohatran'ny efa maraina ny andro raha ny fahalalako azy a! Valio aloha ny fanontaniako teo aloha e! Tadidinao? Rehefa voavalinao an dia valiako koa ianao. Dokotera koa izany. Kay marary. Zay kosa fa miverina ny jiro ka. Hiantso an'i professeur vetivety aho dia hiroso amin'ny fampiterahana tsika an. Eny tompoko. Ary ny col anao zany anie madama ka mbola deux doigts foana hatramin'izao e! Marary ako. Kay. Ary toa pipi anie zany manja zany fa tsy ranon-dohan-jazakely akory e! Fa anareo ve tsy mahay fofona e! Mampiteniteny foana eto reto. Marary aho dokotera. Allô professeur a! Nanao ahoana ny valina analyse? Kay marary aho. Hay kosa! Herizo a, marary aho. Tonga dia ataovy ary ny opération fa aleo fa tonga dia ataoko césarienne le madama ato e! Ka ela loatra ko! Ok ary e! Mazotoa professeur! Zao ramose a! Tena efa reraka be ny vadinao. Tsy mety teraka mihitsy ka aleo tonga dia atao césarienne. Ze mety re dokotera fa rehefa avotra fotsiny ny reniny sy ny zanany dia zay ny zava-dehibe a! Césarienne. Haka fitaovana vetivety ary aho dia hanomboka tsika e! Efa adiny indray ilay dokotera nilaza any dia tsy mbola niverina hatramin'izao. Atao asehony ary Herizo a! Tena mafy ity ka. Herizo atao asehony ahy matahotra. Volana koa ary moa ity tsy mbola teraka fa io provoquer-na atao césarienne io. Eny kosa kay. Ho dada amin'izay ihany ialahy ry Herizo a! Ary aleo atomboka amin'izay ny fandidiana anao ramatoa kely Andry ann a! Bistouri, humm, désinfectant, humm, ireo daholo ka. Lasa izao a! Oadray! Ary hanondrana indray ary ve izany jiro izany toa ohatry ny mitsilopilopy be? Jereo fa tena tsy stable daholo ny fitaovana rehetra. Fa ahoana koa ary izany? Ss! Aleo hiakarana any dia jereko mihitsy fa tsy hanao ny asany mihitsy ngamba Ralipy io ka! An! Ary nivadika mikotro maina be nge izany andro izany e! An! Mihorohoro be koa izany tany izany! An! Oadray! Tena mihamafy izy izany an! Ary mirefotra daholo ny caméra sy ny jiro sasany! Fa inona ary izao? Ary tena, tena hianjera aty amiko anie izany armoire izany e! Maty aho! Vonjeo e! Tena miroro be izany tany izany an! Sady tena mafy be! Sady maty indray koa ilay jiro! Hafahafa mihitsy izao ka! Ka maty aho! Vonjeo aho e! Marary aho marina e! Fa ahoana izao dokotera? Miara-mahita ny zava-misy tsika izao. Na za koa aza mba gaga an! Mba avoty re ny vady aman-janako dokotera dia aleo izay handeha. Ataoko adala ianao ka ho tezitra. Ahoana ny fomba hisako amin'izao maizina be izao rangahy ty a? Ny horohorontany mafy dia mafy, kotroka manginy fotsiny. Aa, andeha hijery an'i Professeur aloha fa torohevitra no omeko anao a! Mba atao ambany latabatra ny vadinao dia ao aloha nareo miery. Zay fa lasa. Fa inona izany e? Ha! Raha nisy kely dia maty aho marina. Ary aleo aloha hamitsaka eto ambanin'ity latabatra vy ity fa tena vao mainka mihamafy izany kotroka sy horohorontany izany. Ary aiza ary aho izany? Mavesatra be izany lohako izany an! Maty ary aho ve sanatria? Maizina be daholo izay jereko rehetra rehetra. Humm! Tena tsisy tara-pahazavana mihitsy. Sady toa tsy afaka mihetsika anie izaho izany e! Andriamanitra ô! Sanatria ve dia aty amin'ny afobe aho voageja tsy afa-mihetsika ny tanana aman-tongotro? Kay! Maty aho! Inona izany manindrona amin'ny tanako izany? Ary ny rasoloha? Ka ny maty ve dia mahatsapa marary amin'ny toerana iray monja? Humm! Tsy tokony ho vatana iray manontolo ve ny tsapany mangirifiry e? Izany voatsapako izany, izany ilay zavatra nanindrona ahy teo. Ah! Zava-maranitra izany ity matoa henoko letra mihitsy izany kofoka niezaka niarina teo. Ah! Tsy maty aho fa mbola velon'aina. Ary aleo andramako didiana izany zavatra mamatotra izany hoe. Kay! Ay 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 ay! Tena tatako izany tanako izany marina a! Ny fatotra koa moa no miezaka mandidy, ny rantsana ny ampiasana. Andriamanitra ô, inona izany? Saika latsaka hatramin'ity fitaovana keliko tamin'ny hatairana. Aleo rangahy atambatra ny heriko rehetra dia hiezaka handidy an'ity tady ity aho. Zay. Zay e! Tapaka ihany. Ary aleo aloha tsapatsapaina ny tanana iray dia didiana koa ny tady mamatotra azy e! Tena maizina tsy ifankahitana koa ato. Humm, zay e! Zay kosa tongotra sisa. Ary tsy varavarana mikatona ve ilay feo teo e? Ny torche koa moa latsaka ko! Sh! Fa inona ary ny anton'izao e? Tena mbola tsy nisy ohatr'ity mihitsy hatramin'izay ka! Hum! Aleo handady moramora dia hamonjy an'i Professeur ka! Tena ity varavarana ity mihitsy ilay nikatona teo. Aleo vohaina dia miala tato. Zay. Kay! Hay! Tery ny tanako! Hay! Maty hafa tery ny tanako! Vonjeo aho Monsieur Herjou a! Hay! Maty aho! Hay! Kay! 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 Lamicus Dominus Nostrata Satana Arrivitus. Volana, fa maninona ianao e? Lamicus Dominus Nostrata Satana Arrivitus. Hay! Tena tsy mety misokatra ilay varavarana marina! Tena tapaka ny tanako! Hay ramose a! Ramose a! Avia aloha ianao mba. Fa za to midelira be ko. Ato maizina be tsy hitako izay raisina. Ho teraka angamba. Re razako a. Fa inona izany mandady manodidina ny vatako izany? Sady mamanala be. Mangovitra izany. Mandady mihazo ny kiboko. Miakatra amin'ny tratrako. Vonjeo e! Vonjeo e! Ah, niverina ny jiro. Misaotra an'Andriamanitra. Ah! Oay, ary tena maratra be kay ny tanako a! Jenika be ny rà. Bistouri kay ilay voaraiko teo! Rariny raha izao no nahazo. Shh! Aleo asiana alikaola dia bandiana avy eo e! Kay! Maty aho! Mangirifiry be! Kay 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 kay! Maty aho maty aho maty aho maty aho! Aleo asiana bandy! Hay! Tena manaikitra be! Zay! Aleo amin'izay rangahy hiala tato a! Oay! Ary ny masoko ve no mandroroa sa ianteherana? Tena ianteherana ity! Mazava ny zava-drehetra! Ianteherana! Fa tena ahoana loatra re? Izao ve no niafaranao? Fa nankaiza daholo ny taova tao anatinao? Sady amin'izay tsy mba nozarina akory fa nandrakofana lamba fa dia alahatra fotsiny ireto fatin'olona be dia be ireto. Sanatria toa fatim-biby. Ary izay vao miverina ny fitadidiako fa ireto olona be dia be ireto ilay hitako tamin'izaho niditra tato niaraka amin'ny dokotera Hanitra ka nahatonga ahy hiova hevitra. Hay moa efa saika nalan-dreo koa izany ny taovako! Toerana fangalana taova nefa lazaina fa hopitaly fanampiana ny mahantra! Tsy vanona ireo e! Tsy mataho-atody! Olombelona mahantra! Fa dia nahoana kosa nararaotina amin'ny fahalemenay izay e? Satria tsy misy mpiahy? Atody miady amam-bandy dia viraviraina ohatr'izao? Tsy rariny! Andriamanitro ô, esory ato amiko izany faniriana te hanome tsiny anao izany! Ianteherana hiady aho! Tsy ataoko verivery foana ny ainao latsaka sy ireto olona marobe ireto. Tsy maintsy tongako any amin'ny havanao ny vata-mangatsiakanao na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Tadidiko ny teninao hoe tsarovy aho rehefa mipoitra ny mandrina. Fa naninona anefa raha tonga dia nitsorinao ny zavatra hisy fa tsy nataonao ankamantatra ohatr'ireny e? Ah! Eny e, efa izay angamba ny lahatra. Mandria am-piadanana an-teherana. Efa miverina ity ny jiro fa aleo aloha hijery an'i Dokotera Hanitra. Dray! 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 Tena loza ity! Tena niezaka nitsoaka tato daholo ny marary. Ny hopitaly simba tsy olana fa reto koa mando be dia be tsy ho tratr'ireto izao atao ahoana? Ha! Jereo raha tsy mitsipatsipaka eraky ny trano sy ny lalantsara daholo ireto izy marina. Ny sasany nianjeran-javatra, ny sasany voatsatoky ny vakim-pitaratra. Ny sasany may, tena main'ny herinaratra. Ny sasany, aa, ok izay ka. Tady hanana fo antra anie ianao izany ry Professeur Mandranto e. Aleo hitady an'i Dokotera Hanitra amin'izay dia karohana izay marary mbola velona any. Lehibe nga ty ahalala an'izay zava-misy any fa ny entana tonga ny fantany? Miantso ny foibe ihany kosa nefa manao tatitra rehefa avy eo. Rehefa tezitra moa ry zareo dia tsy maintsy hiditra amin'ny fakan-kerin'ny olon-tsotra zany ko! Oay! Ary inona ity rà mandriaka be ity? Ary avy ao amin'ny salle de repos anie izany e! Andraso aloha arahana. Oay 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 oay! Docteur Hanitra! Hahahaha! Tapaka ny tanany sady tsy mahatsiaro tena sa andraso hoe maty ve? Aleo aloha tsapaina ihany sao dia mbola misy aina. Tena mbola miaina ity fa aleo petahana sérum haingana aloha. Andraso aloha bataina maketsy. Ary mavesatra koa izany an! Eo. Andraso e! Ary misy olona hafa koa anie izany e! Dia ity koa. Tena le mpivady hiteraka ireto. Fa nisy inona ary tato sa vokatry ny horohorontany ve? Aa! Le madama anefa toa toa goaka be ny kibony. Le ramose kosa misy dia nify ny tendany. Dray! Tena hafahafa izao ka! Hein! Ary ary aleo hitady ny marary velona rehetra amin'izay dia hiasa fa tsy ny vola no hozatry ny fiainana e! Allô? Manaja anao lehibe? Eny tompoko. Tssy! Le raika lahy malemy ity sisa mba velona tamin'ireo marary ato amin'ny hopitaly. Nony izy malemy dia tsy afaka nitsoaka ohatran'ireo sasany fa niafina tao ambany fandriana ka zahay izany no tsy nahavoa azy. Efa saika tsy hitako ary raha tsy izy niantsoantso vonjeo teo iny. Hum. Ny olana anefa zao an! Fo anankiroa no ilaina. Tena zao ary ve le hoe andro miditra sa ahoana e? Humm. Humm. Ary andraso fa hitako ny hevitra. Iza moa ny anaranao ry tovolahy? Tahina tompoko. Hay, zao no izy ry Monsieur Tahina a! Eny tompoko. Efa tsy misy afenina intsony ity raharaha ity. Hopitaly fakana taova ny ato fa nafenina tamin'ny endrika fanampiana anareo mahantra fotsiny. Ahoana tsara hoe tompoko? Humm, izany efa voalazako anao izany e. Sady tsy fantatra koa na hiverina indray le horohorontany be teo ka aleo tsy asiana sasiny be tsony fa tonga dia asa e! Ary ianao koa tsy maintsy ho faty ihany vokatr'izany ka tsy aleonao ve maty tsy misy fangirifiriana e! Hein? Tsindromiko ianao dia tsy haheno n'inon'inona na fanaintainana kely ohatran'ny kaikitry ny parasy aza e! Sao dia mba tsy rariny re tompoko ô! Efa zao ve ny fahavoazana dia mbola zany ihany ny ataonao? Maninona raha mibebaka dia miara-miala ato tsika e! An! Tena tokony omeko anao fa tsy hamoaka ny tsiambaratelon'ny zavatra hitako tato mihitsy aho. Petsara velatsihy. Mangataka mba hibebaka elah nefa vonona ahitana ny tsiambarateloko izay mampihoronkoditra ohatran'izao mandra-pahafatin'lah? Hein! Velona elah fa ho mandry ve ny sain'lah? Hein! Tsy misy mampiavaka antsika lty a! Rehefa fahotana dia fahotana na kely na lehibe! Mpiray tsikombakomba amiko anie elah zany e! Ok! Hein! Hanafina ny zava-doza vitako? Adala elah! Tena mifona re tompoko ô! Ary eo elah mipetraka tsara ry Koto malemy fa za hikarakara an'i Dokotera Hanitra a! Sao dia ho faty alohan'ny hakako ny taovany eo izy ka hanena ny qualité an'ny taova ilaina ao aminy? Ahoo! Ary mahatsiaro tena anie izy izany e! Ary to toa mikofokofoka? Professeur a! Dia mbola tsy tara dia mandeha any ianao. Ndana ianao mandeha. Zava-doza no nitranga tato. Eto mivoaka ny marary rehetra mbola velona dia mibebaha. Ary inona koa no mahazo anareo mianakavy amin'ity mibebaha mibebaha tsisy farany ity e? Sa mi-delire koa ary ve ity? Aa! Tsia Professeur a! Olona vory saina tsara aho izao miresaka aminao izao. Matoa tsika mbola velon'aina dia. Namindran'Andriamanitra fo. Tsy tiany ho very tsika. Mila mibebaka tsika e. Manaiky ny ho lasa vadinao aho ary hitory ny filazantsara tsika. Andao hiala eto haingana. Mirediredy foana. Mba azonao an-tsaina tsara moa ny zavatra hataoko anao? Angalako taova ianao. Zao a, roa ny komandina fo rahampitso nefa ray sisa ny marary velona hitako. Le ramatoa kely Andrianina angamba zay efa potika tanteraka ao ambany ao fa efa nofatorako izy mantsy tamin'ireny horohorontany be ireny ka tsy andaniako andro hojerena akory. Ohatran'izany koa ireo marary hafa. Potika tsy misy azo raisina daholo. Ka ny fonao no hanampiako azy. Diso ianao Mandranto a! Diso ahoana? Tsy hitanao, zava-doza anie hoa no niseho tato no mahatonga ahy hiova ohatr'izao ka izay no mahatonga ahy miteny an'izany anao e! Tsy te hihaino ny rediredinao aho ary hein! Oadray! Lasa aiza koa ilay malemy teo? Manao sangy mahery nge le dahalo zany e! Avelao aloha any fa olona mandady tongotra efatra iny koa ve de ho lasa lavitra e! Professeur a! Diso ahy ianao! Oka moa e! Oka professeur a! Antso! Rehefa tapa-tanana ve hono zato havako vao hibebaka de hanambady ahy? Fony e! Hatramin'izay ianao nandà anah foana. Aza afangaro ny asa sy ny fitiavana e! Hum! Ny vola tsy mampihavana. Mazava aminao? Hum! Patati patata! Sady na tsy tapa-tanana koa aza ianao tsy misy ilako anao intsony. Professeur a! Hum! Ô ry Docteur Hanitra, tsy hanao sorona ny tenako amin'ny lehibe antsika kosa izany aho a! Hainao tsara fa misy misy puce mipetraka anatin'ny lohantsika ao. Ka na aiza na aiza ny toerana alehanao dia ho raisim-potsiny foana ianao. Professeur a! Aa! Ela be izany. Ary etso tsindromiko izany havako izany e! Aa moa e! Ny tody tsy misy fa ny atao no miverina ô! Aoka moa e! Tsy mena mivadika ianao ry Mandrato a! Tsy vanona ianao! Shhh! Mibebaha aloha e! Ny vola mara angaha? Veloma Dokotera Hanitra ô! Maharary ahy izany lohako izany. Adiny iray izay no nandadizako tao anatin'ity tranobe ity. Aleo aloha hiafina ato ambadika ireto baoritra mikorontana be dia be ireto aloha fa tena reraka aho izany. Oay! Ary misy olona mivoaka avy atsy amin'itsy varavarana atsimo itsy izany a! Ie, manao fanamiana fotsy. Tsy dokotera Hanitra aloha iny e! Izy efa eo am-pelatanan'ilay professeur tsy vanona iny mantsy. Dia mety ho iza ary? Inona re no ataoko e? Efa voafandrika tamin'ilay niantso vonjy tao ambany fandriana iny aho ka faika. Nefa raha tsy professeur na namany hafa io dia mety ho fanavotana ho anah? Oka fa hitako ny hevitra e! Hiafina tsara ato ambadika ato aho aloha dia hanipy baoritra iray amin'ireto. Tsy maintsy ho taitra io ary tsy maintsy hitodika. Amin'izay fotoana izay dia ho hitako ny endriny. Retsy ambonimbony retsy no ezahako azera ka ataony ho baoritra latsaka ka mino aho fa ny lalany no ho zorony ihany avy eo. Andraso hitehana tsara amin'ny rindrina aloha. Isa, roa, telo. Andrianina? Tena Andrianina marina! Misaotra anao aho Andriamanitra ary andraso aloha hivoaka tato amin'izay aho ary ho antsoiko io. I Andrianina a! I Andrianina a! Tahiana! Ary. Naninona ianao no manao an'ireto fanamiana fotsy be ireto? Tena nieritreretiko fa professeur ianao a! Ato koa moa maizimaizina rahateo. Ary efa naveriko f'efa tsy namana intsony koa ne ianao e! Efa avy nitady anao tao amin'ny efitra nisy antsika aho fa tsy tao ianao. An? Ary ndao aloha hiala eto dia ho tantaraiko anao ny zavatra hitako rehetra e! Andao tokoa ary e! Za koa tena manan-ko tantaraina aminao mantsy. An? Efa nifatotra sy nitanjaka izany ianao? Izany hoa! Tena divin-janahary ny tsy nahafaty anao fa tena mahaontsa loatra aloha ny nahazo an'i Anteherana a! Tena henjana e! Zay vao mazava amiko daholo ny anton'ireny redirediny ireny. Ny ahy moa izany efa reny notantaraiko anao ireny daholo koa e! Oay! Fa ahoana? Ary ohatry ny nahita zavatra mikisaka mandady amin'ny tany anie za teo e! Hitanao ve iny? Aa, efa reraka koa tsika fa andao aloha hohanina ireto sakafo ireto e! Zara aza nahita an'ireto ko! Sady mihinana no manohy mitady fivoahana ihany sa ahoana? Tahiana a! Mino kosa fa henonao ny zavatra henoko amin'ity indray mitoraka ity a! Izany zazakely mitomany izany. Ee. Mety izay ilay hitako nandady teo. Tsy maintsy tadiavintsika izay misy azy. Eo aloha. Samia aloha mihaino hoe avy aiza izy izany. Olona roa izany izay no handady hiaraka aminao ato ko! Tahiana kosa e! Tsy fotoana mivazivaziana intsony izao a! Mangina hoe ianao? Ein, fa ahoana? Ah! Tena ato anatin'ity hevitra ity izany zaza izany. Aleo tonga dia vohaina. Oay! Fa inona izany zavatra nitsambikina avy ao iny? Inona iny an? Tena ohatry ny tselatra ny voany ka tsy hitako e! Tsy misy zaza izany koa ary ato ko! Nangina koa ilay feony nitomany teo. An? Manofy ary ve tsika e? Nefa dia miaraka maheno ve? Aa! Andao hitady fivoahana ka! Eh! Hivoaka ho aiza hono? Professeur! Manaraha moramora fotsiny nareo. Hitanareo ty basy ety an-tanako ty a! Tsy maintsy ho faty foana hoa nareo na ho ela na ho haingana ka tsy aleo ve misafidy ny fahafatesana tsy misy hirifiry e! Ary efa neveriko f'efa maty ange nareo ry ramatoa kely Andrianina e! Ahoana no hahatafavoahanareo tao? Zaza mahay tsianjery an'ity hopitaly ity saika tsy tafavoaka velona tato? Hum. Tena fitahiana ho ahy angamba izao. Za anie olona andrianina eto amin'ny firenena e. Zao lasa nitombo roa avy eny indray ny taova eto am-pelatanako. Mifona tompoko ô. Ary malaky amin'izay, andao manaraka ahy. Ary inona no tsy hetsehanareo fa mipararetra ohatran'ny akoho voa amin'ny barika eo fotsiny e? Professeur a! Inona e? Ary toa latsaka hatramin'ny pipi an'i Koto malemy? Oka re tompoko ô! Zany ny aina ka te hanao, hay mahalala matahotra ihany e! Heverinareo fa hitsitsitsitsy anareo manko za a! Ary inona izany zavatra mandady amin'ny tongotro izany? An! To! To bibilava be! Maramara be mampihorikoditra! Oay marina! Ary to, to, to lohan-jazakely! Ny lohany bibilava fa ny tapany, ha! Zazakely normal tsara fa ny lelany to, to, to lelana menarana! Ha! Tena tsy nitsahatra nitrangatranga be mahatsiravina! Ary ity izany le hitan'le kary ireo avy ao aorianako nampangovitra azy teo a! Ary tonga dia tofiriko amin'ity basy ity ny lohany hiparitaka any. Inona ity? Kay izany fitsorikany! Lasa nandady eny amin'ny rindrina. Tena maharikoriko na mijery azy miaraka amin'ity lelany tsy mitsahatra ny mivoaka miditra ity. Alamino ny saina profesera a! Ampahafirin'ireo olona be dia be nalatsaka aina izany devoly velona izany e! Oay! Ary hitsambikina aty amiko angaha izy izany e! Ary aleo tonga dia tsenaiko amin'ny basy avy aty avy hatrany raha vao mitsambikina eo an! Tahiana, manisa telo aho a! Dia miakara ianao eto an-damosiko babeko. Araraotintsika Amin'izao professeur miady amin'io zavatra io izao. Ka za ve dia ho zakanao e? Aza be ady hevitra e! Tsy misy mafy tsy laitran'ny zoto ry Tahiana a! Manisa telo aho. Isa, roa, telo! Zay fa miparitaka ny atidohany. Hay zavatra mora maty kely kaiko. Tsy misy iasako saina amin'io fa ny mahagaga ahy fotsiny hoe taiza no nipoirany? Ee, aleo hanenjika ny haza be anankiroa aloha. Savasavao tsara daholo Tahiana sao dia mahita telephone afaka iantsoana ambany latabatra sy ny sisa any. Ee. Anatina paosin'akanjo rehetra iny fa za andeha hitady chaise roulante ho anao. Dia ilaozanao rereto aho ve izany? Miaraka amin'ireto faty ireto ve? Aa, ny vatanao no malemy fa tsy ny sainao. S'il te plait moa e! Tsy maintsy mitady hevitra rehetra hivoahana ato tsika. Hidio avy ato anatin'ny efitra dia omeko famantarana ianao hamantaranao ahy. Mandondona intelo aho. Rehefa tsy izay dia aza vohaina. Mazava aminao ve izany e? Ato amin'ity salle de repos ity no toerana azoko antoka indrindra. Izay va lasa aho? Eny ary e! Tena mampanao ny tsy fanao mihitsy ity marina a! Andraso aloha fa ohatran'ny mahatsapa zavatra aho ao anatin'ity paosin'ity rangahy ity. Ary raha raha velona tampoka eo moa io dia ahoana? Ny vatanao no malemy fa tsy ny sainao. S'il te plait moa e! Atambatro rangahy ny herin-tsaiko rehetra a! Sady toatran'ny telefaonina mihitsy ity vao tsapako ity izany a! Ie! Tahiana! Tahiana! Voay a! Tahiana! Tahiana! Voay hoa za! Any voako ianao ry satana a! Rehefa tsy nitely dia tsy voaina hozy izy Andrianina. Tahiana! Voay! Tena ho faty eto aho marina a! Tahiana a! Tahiana a! Voay a! Voay aho a! Andriamanitro o! Tena ho tratra eto aho marina! Hay moa izany lahy no mety toromarika! Mandondona intelo. Ho avy ô! Fa ahoana e? Tonga dia miakara ianao malaky eto ambony seza eto dia atosiko fotsiny raha sanatria misy ny alerte. Hay! Tena tsy tiako mihitsy aloha ny zavatra ataonao a! Maninona aho no tsy voinao? Ka hoe aza voina mihitsy raha tsy mandondona inteloko za ve nahalala? Na zany aza e! Raha maty teo aho dia ahoana? Velona any anie ilay zavatra e! Le zavatra inona? Le biby e! Ah! Hay! Torany ity marina. Ary iny iny zavatra latsaka eny an-tanana iny? Agenda kely, ary hafa kely ne izany e! Toa misy an'irony marika satanika irony ny fonony? Humm! Ary mety ato izany no mistery mirakitra an'iny biby olona mahatsiravina iny. Aa! Aleo aloha velomy Tahiana dia vakiana ity avy eo e! Hitako tao am-paosin'le rangahy itsy iny, za le nasainao nikaroka telephone teo, fa andao aloha hiafina atsy ambadik'itsy armoire itsy haingana tsika ka! Zava-doza marina a! Hay ve izany ny zava-misy e! Tena mampanaonao foana kay ny fitiavan-janaka rehefa tsy mahazo an'le zanaka ianao. Dia gaga amin'ireto olona manary zanaka ireto aho ka. Eny e, tsy anjarantsika no mitsara azy fa na izany aza. Dia nahavita nanao pacte tamin'i satana mihitsy izany izy mivady ireto hahazoana an'ity zaza ity e! Ary tena teo am-panaovana sorona farany no nihetsi-jaza ilay ramatoa ka tsy vitany ilay izy. Fa tena loza amin'atambo ity zavatra naterany ka! Huh! Eny hoa! Dia noho ny tsy nahavitan'ilay sorona ve sanatria ny antony e? Ngamba! Tena aleo ihany manako-po amin'Andriamanitra ka! Na mania aza ianao raisiny foana rehefa miverina aminy. Tsy mba misy tambiny ny azy e! Tena zany mihitsy ka! Ary aza miteny intsony hoe ianao fa toa maheno feo anie za zany e! Ohatry ny avy any anaty plafond anie zany e! Henonao ve izany mikatsakatsaka izany? Marina raha tsy latsaka hatramin'izay tsy ho latsaka mihitsy indray ity ka! Tahiana a! Fa misy inona? Tena le rambon'ilay bibilava io manangasanga eo an'ny lavakombarika io e! A! Tena, tena mba ataovy matotra kosa e! Ao fa hatanjan-tsaina aho. Aza alaina fanahy intsony aho fa aleo fa hiezaka e! Tena marina e! Jesosy ô! Raiso eo am-pelatananao ny fanahiko. Mamelà ny heloko hatramin'izay nahatsiarovako tena ka hatramin'izao. Izaho ilay nangala-pihinana. Izaho ilay mafy loha tsy azo anarina fa nangalatra ny rotran'i Toto Maria. Nianjera avy eo no nahatonga nalemy ohatran'izao. Dia izao e! Tahiana a! Tahiana! Fa mbola misy inona koa e? Eo ambonin'ny armoire eo ilay zavatra. Lasa anankiroa ny lohany. Zavatra inona? Mifanojo ny masonay. Ny lehilahy tsy mitsahatra mivoaka miditra ohatran'ny lelana bibilava ireny. Maninona tsara? Tsy efa notifirin'ilay professeur tamin'ny basy nga moa izy teo iny e? Neveriko fa hoe manany ihany anie ianao ilay nilaza hoe nahita azy teo iny e! Tsy fotoana mivazivazy izao ry Tahiana a! Heverinao hahafaly ahy ve ny hatorana anao ohatr'ireny e? Asako! Mazava be izao. Arakaraky ny hamonoana an'ity biby ity izany no mampitombo ny heriny e! Iny fa mandady midina. Tahiana a! Eto ny farany. Raiso ny tanako dia ndao samy hanao vavaka farany any am-pony avy. Jereo ity fikisany marina. Marikoriko mampatahotra, tena mampihoron-koditra. Kay! Miha manatona antsika izy izany. Avoakany tsy an-kijanona koa ny lela menaranany. Tena miorina ny hodi-dohako. Vatany indray fa ny lohany anankiroa. Ary lohany iray toa ohatry ny hoe mitokelaka dia ny iray ohatra mitomany. Jereo e! Andriamanitra ô! Andrianina! Ao aloha fihino ny tanako dia any ankoatra mihaona izany e! Tahiana a! Tena lasany ahy! Voagejan'ilay zavatra ny tanako dia taritiny aho marina e! Andriamanitra ô! Aza avela viravirain'ity zavatra mahatsiravina ity ny nofoko! Olombelona aho fa tsy mbola nanao fifanarahana taminy Tompo ô! Noho izany, noho izany aza avela ho azy aho! Miakatra manodidina ny kiboko izy izany, marikoriko, mangatsiaka malamalama be mahatsiravina. Ny lelany manafosafo ny rantsako. Vonjeo aho Tompo a! Ay! Tena navotsiny aho rehefa saika hitroka ny rà teo amin'ny tendako izy. Ianteherana. Tanam-bokovoko ary lasa aiza izy teo? Tena lasa nanatona an'i Tahiana ary aleo aho hitsangana dia hatambatro ny heriko. Tsatohako an'ity hety ity ny fony. Mino aho fa ho faty io raha vao eo amin'ny fony. Andriamanitro ô, tsy tafatsangana anie izaho izany e! Tena iny taritiny iny koa Tahiana. Ary torana angamba izy izany fa sady tsy migiaka no tsy mihetsika. Efa napetrany eto anilako. Ary inona izato ataony? Oay marina a! Banjinin'ilay zavatra ny masony Tahiana dia lasa mitsangana. Iny fa mitsangana dia maka hety. Mivoaka farora-bava be ny vavany. Mivadika fotsy sady miakatra ny masony. Dia iny fa miverina manatona indray anie izy izany e! Vonjeo! Tahiana a! Fohaza ianao! Fa ino ity ataonao ity e? Tsy tompon'ny tenany ity izy. Tapahany amin'ilay hety ilay tanam-bokovoka ary natsipiny lavitra. Tarapoko Tahiana. Za tsy mbola mahahetsika. Jesosy ô! Zay izay vao tena ho faty fa tamy manatona anay ilay biby. Mandady amin'ny tenan'i Tahiana sady milelaka ny tarehiny. Mahatsiravina ity izy. Io fa mijanona sady mibanjina ahy. Arovy aho Jesosy ô! Mangovitra mafy ny ao anatiko rehetra aho. Malemy ny vatako. Kely ny heriko. Nataony fitaovana Tahiana mba hanala ny tanam-bokovoko tety amiko hahafahany manatona ahy. Fetsy ianao ry Satana a! Aleo hiantso vonjy fa sao dia hisy haheno ihany. Vonjeo! Vonjeo! Hay! Tsy mahatafavoaka feo aho. Tena lasa tsy nahatafavoaka feo aho. Mandady amin'ny tenako koa ilay zavatra sady milelaka ny vatako amin'ity rora maditidity mahatsiravina ity. Andriamanitra ô! Eo fa miakatra amin'ny tendako. Mamoaka nify maranitra be. Vonjeo! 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 Ohatray! Ary feo an'inona koa izany? Tena avy ato amin'ny salle de repos izy izany. Eh! Tena ato mihitsy ka! Ary mety avy any anatiny ity varavarana ity a! Aa! Aleo rangahy tonga dia tifirina amin'ny basy a! Oay! Ary toa mbola le fatim-biby ity ihany! Ay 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 ay! Avelao ny fidiram-bolako ry le bibilava ity a! Vola be ako ve dia avelako ho vonoin'lah le devoly ity a! Ary lasa naniry anankiroa nge zany lohan'lah zany e! Avelao aho ny hazako a! Za tsy matahotra an'lah a! Betsaka lavitra noho ny matin'lah le ty ny matiko a! Efa folo taona no namonoako olona tato amin'ity hopitaly ity ka vatolampy azon'lah andizana tsara ny aty! Samy devoly tsika letsy a! Iny fa lasa nanatona an'i Professeur ilay biby olona ary tezitra mafy anie izy izany e! Akipilipiliny amin-drambony daholo ny entana rehetra ary manomboka mitsitapitapy indray koa anie izany jiro izany e! Sady mikotro-maina indray ny andro. Mihorohoro mafy koa ny tany. Manatona lty a! Manatona hoa! Ze zaza body io mba hifanandrina amiko eto he! Ary aleo tonga dia tsindromiko amin'ity ranom-panafody ity vao manatona eo ty. Iny. Eo. Iny ity! Zay! Ao! Ary ho rasarasako tsy ananako hatramin'izay ity. Zay! Zay! Professeur a! Tsia a! Oay! Nahateny aho marina. Mahetsika koa. Professeur a! Haniry loha be dia be anie io zavatra io raha rasarasainao ohatr'izao e! Minoa ahy ianao. Tsy miraharaha an'izany aho e! Ary inona koa moa ny antony nierovanao an'azy e? Ary tsy efa maty ve nareo raha tsy tonga teto aho e? Ka. Ohatran'izao ny fanaovana azy e! Zaho hitanao tsara izao ary matesa any amin'ny afobe letsy a! Aza ny fitetavam-bolan'olona ny soparan'lah! Mbola vola ihany ve rangahy no ambony amin'ity professeur ity nefa izao ny zava-misy? Ary nankaiza Tahiana? Toa tsy eto akaiko intsony. Zay! Mizara folo ny vatany. Ahoana? Andriamanitro ô! Zay ary ilay nolazaiko. Zay nenlah! Io fa mitambatra ny vatan'ilay biby. Tena mampihorokoditra. Professeur variana miha tsy mahita akory. Lasa folo ny lohany ary efatra ny rambony. Hay! Tsy maha te hijery ity izy. Iny fa manatona an'i Professeur. Nakopiliny mafy Professeur. Andrianina! Iny tatazo ny tanam-bokovoko! Iny tatazo ny tanam-bokovoko! Miezaha manatona an'ilay biby ianao. Izy variana amin'ny Professeur io dia veleso amin'ny tanam-bokovoko ary tsatotsatohy mihitsy ny fony. Ok. Za kosa handoro an'ity boky ratsy ity. Iny tatazo ary! Iny! Izay vao voaraiko. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, any amin'ny farihy mirehitra afo no tokony hisy anao ry Satana. Io fa malemy. Ary aleo tonga dia tsatohako amin'ity enti-maranitra ity amin'izay. Inona ity? Maty aho fa ny tanako indray voatsatoka. Kay! Nefa dia mifono mihitsy anie ny kendreko teo e. Oadray! Tena Andrianina indray ny voa. Andrianina a! Tena aleo aloha mitady hanajanonana an'ity ranao ity mihitsy. Mino aho mantsy fa efa maty io biby ratsy io fa jereo ity izy fa efa ohatran'ny tsy mihetsika intsony a! Tsy maintsy any ambany any salle d'opération ihany no misy fitaovana hitsaboana. Professeur koa tena reraka be. Aleo aloha rovitika ity drap ity dia fatorako amin'ity ny ratrako e. Zay mihitsy. Eo ianao atosiko dia miverina aho maka ny professeur avy eo. Fa ianao ve adala ry Andrianina? Fahavalontsika io. Adinonao sahady nga ny zavatra nataony antsika teo? Tsia ry Tahiana a! Tsia ahoana e? Raha io biby io dia manaiky aho satria tsy manana fahavalo afa-tsy Satana tsika. Mety mbola hiova Professeur raha velona eo ary mino aho fa hiova izy. Na dia ny fanampiantsika azy izao fotsiny aza ve dia tsy hampiova azy e! Ndao ary tsika hidina hitsabo ny ratranao e! Tena tsara fo loatra ianao a! Misaotra betsaka tamin'ny vitanao tamiko. Ay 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 ay! Hay ve ohatran'izao ny ato e! Tena zava-doza a! Tena aleo mihitsy aloha amboariko ny saiko fa tena tsy maha-te hijery mihitsy ireto olona be dia be ireto ka! Tena maharikoditra marina! Andeha haka ny professeur fa ilaozako loha ianao a! Tadidio foana, ny vatanao malemy fa tsy ny sainao. Mila fitsaboana koa professeur. Tsy afaka avelantsika amin'izao izy. Eny hoa. Rehefa mahazo aina izy dia miaraka mivoaka tato tsika telo. Efatra mantsy e. Efatra miaraka amin'iza? Miaraka amin'ny anteherana. Andriamanitro ô! Ny masoko ve no mandroroa fa tena tsy eo amin'ny toerany intsony ilay biby? Dia sanatria ve? Tsia a! Tsia kosa e! Tsia kosa e! Aa! Aleo aho hiala teto haingana sao sanatria maninomaninona ao Tahiana. Zay e! Aleo karakarain'ny professeur dia hipetraka haka aina kely fa manaintaina ahy koa izany ratrako izany. Zavatra iray izao no azo antoka, rehefa miambozona an'ity tanam-bokovoko ity aho dia tsy sahy manantona ahy ilay biby iny. Izaho kosa tsy sahy hitantara amin'i Tahiana hoe velona indray fa jere azy ity izy mampalahelo, mitapify kely eo ambony seza. Ary resy tory anie izy izany e! Ndrii! Aleo rakofako fa za kosa hiandriandry eto sao miverina tampoka eto ilay biby iny. Loza marina! Tena resy tory teto aho ary na K'aiza ilay tanam-bokovoko? Toa tsy ety amiko intsony anie izany e! Ary maninona no mifatotra eto ambony seza koa ny vatako? Ty ve zany tetavinao zany? An? Ty ve hoa zany tetavinao zany? Professeur, fa ino ty ataonao? Zao ve ny valin'ny soa nataonay anao e? Tahiana, aa! Oka kosa izy e! Fa mikasa hanao inona azy ianao Professeur a? Zao a! Tsy mikasa hanao n'inon'inona izany aho fa ny asa fivelomako ny ataoko e! Mazava? Professeur tsy vanona! Eh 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 eh! Tandremo kely ity vava a! Tsy vanona ianao e! Fa zao aloha e! Tsy mataho-atody! Raha tianao dia atao mpanampy mpitsabo ianao. Diniho tsara ny fomba ataoko rehefa mandrasarasa an'ity namanao ity aho. Hahazo vola be nge ianao e! Ho afaka amin'ny fahantrana! Dia izao ve mba valin'ny fanampiana ianao? Maninona? Tahaka izay ihany aho mba nihaino sy nanaraka ny tenin'i Tahiana. Heveriko mba hiova ianao. Hay olon-tsy vanona tsy misy fo! Izao a! Jereo tsara ny fanaovako azy. Ary satria mafy loha dia tsy asiako anesthésie fa tairiko manta amin'izao. Raha nanaiky ny teniko hatrany am-boalohany nge nareo dia tsy nangirifiry ohatran'izao e! Andriamanitro ô, meo saina aho. Ah! Hitako ny hevitra. Na miara-maty eto tsika Tahiana a, na miara-velona. Andraso dakako mafy amin'ny tongotro ity tavoahangina ammoniac ity. Tsy maintsy hidovakeraky ny trano ny fofony io. Ary ndraso aloha omeko baiko moa ny Tahiana hanapina ny orony sy hisintona mafy ilay tanam-bokovoko. Isa, roa, telo! Ary fofon-inona izany? Ary inona koa izany ataon'i Koto malemy amiko izany e? Kiala tsy manjary ity! Mieritreritra mantsy ianao fa hanakana ahy amin'ny tanjoko a! Hivoaka tato aloha za zao fa tsy te ho sempotra ato. Fa hiverina tsy ho ela aho a! Ary tadidio fa tsy ho tafavoaka ato izany nareo! Ny fanalahidy efa aty amiko ô! Zay fa lasa! Rehefa afaka ny fofona miverina aho. Tsy hahafaty anareo io fa za fotsiny tsy te ho torana hiaraka aminareo ato ka aleoko aloha miala e! Tahiana a! Andao hivoaka ato malaky fa ho fatin'izany fofona izany tsika. Tena efa manomboka sempotra koa aho izany. Haingana! Hitanao ve ny hitako ry Tahiana? Ie, professeur miady amin'ilay biby be, jereo ange ty hanaovany azy e! Akipilipiliny amin'ny rambony mihitsy! Vao nivoaka anie izany izy teo iny dia tonga dia nifanena tamin'ity biby ity e! Ary tsy maty akory izany izy ity a! Dia ahoana indray nefa izany izao ny ataontsika? Ndraso aloha. Haiko amin'izay ny miady amin'io. Fa ahoana? Tamintsika tao ambany dia resy tory aho ary nanofy an'i nianteherana. Niteny izy fa tsy mahazo vonoina an-katezerana io biby io fa vao mainka mampitombo ny heriny. Izany ve? Sarotra hozy no mitony eo anatrehany fa vitanao izany satria olona manam-pitiavana ianao. Velesina amin'ny tanam-bokovoko hozy ary rehefa malemy dia tsatohany eo amin'ny fony. Dia tena nanafatra mihitsy izy hoe tandremo fa tsy mahazo manao tezitra ianao mandritra an'izay fotoana izay. Izany e? Raha tsy izay dia hifototra any aminao hozy izy. Ary izay izany no nahatonga anao nanatsatoka ny taninao ihany le namono azy iny? Izay indrindra. Humm. Vonona Tahiana a! Akipio ny masonao fa za kosa hamita ny adidiko. Ok ary e! Dera ho an'Andriamanitra fa tena vitanao ihany ny namono an'ilay biby, tena nivadika lelan'afo be izy ary nivadika lavenona tanteraka mihitsy koa e! Tsy maninona ve ianao? Aa tsy maninona ka! Za koa tsy maninona. Hay! Hum, professeur koa ary toa mbola io mikofokofoka io? Mbola velona koa izy izany. Hum, aleo alaina ny telephone sy ny fanalahidy e! Fa andao tsika aloha hiala eto faran'izay haingana amin'izay fa tsy te hijanona ary amin'ny hatreto intsony aho ka! Marina mihitsy izany. Ndao, ndao ianao avoakako mialoha dia haka ny anteherana aho avy eo. Zay tafavoaka taty ihany tsika. Ary ndao hiala teto fa mifita koa angamba izany lasantsy izany a! Izany mihitsy. Maka tenda be ny fofony. Aa! Aleo amin'izay ihany tsy manam-pahefana hisambotra an'i Professeur sy hamongotra an'izao asa ratsy izao ka! Tahiana a! Fa inona ity ataonao? Maninona ny alainao ny telefaonina? Ary. Tsia ry Andrianina a! Aina solon'ny aina, maso solon'ny maso! Tsy manaiky mihitsy ny handefasana an'izao raharaha izao any amin'ny manam-pahefana aho. Ho maivana loatra ny sazy sahaza ny mpanao ratsy mantsy raha ohatra ka izany. Telo taona ihany hono ny any am-ponja any raha ela indrindra dia mivoaka tany. Tahiana a! Aa! Azy ny fahefana e! Ananany koa ny vola. Maro loatra ny aina latsaka tato ka ho fongoriko hatramin'ny fakany mihitsy ity hopitaly ity. Za no nandraraka lasantsy le henonao teo. May rangah ny tsara amin'ity toerana ity a! Zay mihitsy e! Tahiana. Ny vatako no malemy fa tsy ny saiko e! Ty, ty ny telefaoninanao. Afaka miantso manam-pahefana hisambotra ahy ianao. Tsy maninona fa zakaiko ny saziko e! Tsy misy mahasamy hafa an'i Professeur tokoa araka ny teniny e! Namono olona aho. Rehefa fahotana hozy izy dia fahotana fa tsy misy hoe kely sy ngeda zany e! Allô, Iontiana a! Mba alaivo eto amin'ny tranon-jiro Ambohitreheno izay. Nivoaka ny hopitaly aho sy ny namako iray. Mitondrà fiara raha mety fa aza taxi no alefa aty a! Tsy misy antony fa avy eo miresaka e! Misaotra betsaka. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Hopitalin'ny mahantra. Tantara nosoratan'i Madame BV na Beauté Verte. Novelomin'i Hery. Hiary. Lova. Tovo. Salohy. Iainasoa. Ary Tsiry. Nandrefesina natontosa. Tovo Andriambilolona. Studio. Ny prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.